tunga ananatitra fanampiana teny amin'ireo toerana fitopinitrapoina eto andrenivohitra ny vadiny filoham-pirenena voangiratsoanarimampianina omaly trapoina manodidina ny valonjato sivy arivo no nahazo tombontsoa tamin'izany fanampiana izany tanjona hatrany ny fanohanana azy ireo mikasika ny filana amin'ny andavanandro io ihany koa ny fankarirezana azy ireo no nivona mianjaty amin'izy ireo amin'izao fotoana izao mitohy hatrany ny fitsinjovinareo trapona hataony ekipandramatoko retsoanarimampianina voangy Trapona misa valonjato sy arivo avy amin'ny faritra misa telo etsy Ambodiady Andranoabo Anosy be izay vola ary Ambody mitakady be no nahazo tombontsoa ho tamin'ny asa sosialy ny totosain'ny ekipa nyvadin'ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonarimampianina hery vary misa enina amin'ny telopolo gony siramamy roa ambin'ny folo gony ary savony telo amin'ny telopolo baoritra no nozaraina ho an'ireo trapona rehetra izao no natao ho teo fankahirezana azy ireo noho ny hifotoatsarotra an'izay andalovany ankehitriny olana maro tokoa ho no mianjady ireo trabona eny amin'ireo fokontany telo voalaza ireo tena navoanay a dia noho ny fiakaran'ny rano dia tratra ny rano daholo ny tranonay izany tokoa eo amin'ny tapabolana mahery kely eo zany zay zao no miakatra teto amin'ity toerana ity ny manahirana aloha zao a dia ny eo amin'ilay fahasalamana satria indray mandeha no misy sary famy mety mobile zany no tonga tsako teto dia izay ihany zao no tonga teto ny ain'ny fangatahandreo trabona ihany koa ny ekipandrajonarimampianina voangy vadin'ny filoham-pirenena nandritry ny fandalovany teny amin'ireo toerana fanatompiana trabona isan'ny voatra nandritry ny fotoana ny olana ara-pahasalamana sy ny tsy fahampian'ny mpitsabo nylaza nitady vaaolana mikasika izay ny ekipandramatoa rajonarimampianina voangy